Raha zegny voalohany misy ao, misy ao makorely, misy ao PD, misy ao jambilo. Fa olo magnano izy tsy olo baka ao. Tsingy Rouge XTV, eo ray aman-dreny, zoky, zandry, rahalahy, ranabavy jiaby, ato za mirex podcast miaraka amin'ny rahalanaka Tom Poezy, kakory anao rahalahy? Ça va rahalahy, magnano mbala tsara anareo jiaby agny an-tokantragno agny mizaha zay ndraiky rahalanaka ato Arnaud amin'ny Rex TV. Zany kaiky anao zegny hitako anao zegny jeune tia Nosy Be agnatin'ny tononkalonao misy raha zegny. Tsara tononkalo naboakanao anao mivolagna raha mikasiky Nosy Be de ny kahiako anao zany tsika korokoragna zegny fôtony maro zegny olo mivolagna jeune Nosy Be tsy tia fianaragna, jeune Nosy Be magnano jambilo, jeune Nosy Be maro magnano makorely, jeune Nosy Be maro magnano PD volagnin'olo. Ivelany aty maro koragna mandeha mikasiky raha zay zegny. Aloha za ampidriky question anao zegny fa karakôry faregnesanao koragna zegny, za sur fa anao fa naregny koragna zay koa. Ya, tsy à Madagascar fô bôka olo tsy maharegny koragna zegny, koa olo miaigny eto tegna maharegny koragna zegny ary miparitika miparitika. Ya, maharegny antegna fa raha zegny voalohany misy ao, misy ao makorely, misy ao PD, misy ao jambilo. Fa olo magnano izy tsy olo baka ao. Tsy olo baka ao zay. Donc par rapport amizay zay za ampidriky question nakahy zegny zegny aminao zegny. Hoe alohany za ampidriky, za tsy nikididika amy kabaroky makorely fa ino ma avian'olo ivelan'i Nosy Be mivolagna hoe fa olo a Nosy Be ao Surtout jeune ao tsy tia fianarana, jeune ao mirôdy, jeune ao zanatany koragna eto? Ya ya. Jeune Nosy be zay mintsy fivolagnandreo jeune Nosy be magna tia magnano jambilo, tia mirôdy vazaha. Ino avian'olo mivolagna raha zay? Izy koa boka nampidirinao hoe tia magnano jambilo, Ya, volagninao zanatany, satria zanatany boka volagnin'olo. Ya, reo mihitsy mivizy zanatany Nosy be zegny raha zegny. Izy io, nagnino olo tsy tia fianaragna, olo ao zegny iaraha-mahalala fa Nosy Be, amintsika jiaby zao mahay fa Nosy Be zegny agnisan'ny tany tegna tiam-bazaha, tiam-bazaha à Madagasikara. Tian'ny vazaha, maro vazaha ao, maro vazaha miaigny ao, maro vazaha tombo tao, maro vazaha zatra fiaignana ao, maro vazaha tsy nianatra teny gasy fa noho ny fipetrahany tao izy nahay teny gasy. Zanak'Anosibe amizegny. Za boka fa ti ti hanohy direct hoe nagnino makorely Ya, ya afaka direct ya. hoe. Makorely ao volagniko, makorely Jaombilo PD tsy zanak'Anosibe. Fa nagnino? Fa nagnino zanakan'olo hafa? Satria zay nagnano debat ta Diego, nisy namako nagnano debat ta Diego, izy nivolagna fa Abitsiaka vilagny tanim-bolamena, izy koa vilagny tsy tsy nangady volamena ireo t'Abitsiaka t'Ambilobe tao, tsisy olo nahita volamena io olo ivelan'ny Ambilobe fa tsy maintsy reo tompiny tao, zany hoe zay raha tiany volagniny, debat mikasiky raha zegny zay, hoe mikasiky makorely Anosibe, raha tiany volagniny, izy koa zay tsy nagnano makorely olo t'Anosibe, ya, zanatany Nosibe tsisy makorely Zany antany antany hafa nagnano makorely tany Nosy Be kanefa raha zay tsy marigny fahitavako zegny hevitry naka manokana raha zay tsy marigny ôhatra angala ôhatra za misy tany a Nosy Be ao la vigie zay agnarany bongo zo za matoky anao mahay bongo la vigie zegny bongo io tamizay mbo hely fangalanay manga zay mbo hely volagniko Mbala tsy de maro zegny zanatany antany hafa zay tamin'ny quartier marikidrikitry la vigie io. Fa maro vahiny ta Nosy Be e, azo malagasy jiaby hoegny zay tsary tagny magniry te andeha Nosy Be. Efa maro edy vahiny tamze tagny fa tamin'ny quartier marikitry la vigie io mbala tsisy. Ke zay mandeha mangala manga am tany io Mbala tsendrika avy agny, tsendriky tafiditra agnatin'ny atialan'ny la vigie io agny fa mipody fa mody. Na gony diminy manga zegny azonay zay mandeha mody. Tsy lany manga, manery hôrogno anao midriky ao, manga maro loatra. Fa tsika mivolagna azy io. Mampalahelo kanefa mois de janvier ry à la vigie fa tsy manga. Tsy manga ny firegna Tsa hoe ah doro tanety, tsy zegny. Fa nino? Zanatany antany hafa nahita raha, ah raha ty tsy jerendreo tompiny, mety avadiky vôla raha ty. Mbala desambra fogno ireo fa magnapoapoaka manga, botibotiny manga igny, alafondreo bazary. Mbala zay zanatany fo koa mandeha mividy zigny, A bazary ary ro mandafo zegny a bazary ary. Fa ahitavako izy, kara zegny koa zegny ataondreo makorel. Azo avy am azo avy am malagasy tsary tanosy be, vitsy e, kô misy tsy te andeha nosy be. Satria agny tsara. Nagnino vazaha tamana nosy be? Nagnino vazaha tsy de tamana am tany hafa? Tsy volagniko tsy mba tsy ivolagnako hoe tsy tamana feky, tsy de tamana an-tany hafa. Fa nagnino vazaha tamana nosy be? Fôtony rô tsy or zegny maro zegny tsy tsy haiky mirôdy ao zegny sa? Non, Tsy zegny. Tanàna tsara. Paysage ao tsara. Fa tsisy resaka hoe tsy haiko. Tsisy hoe resaka tia mirôdy. De nino fivoahan-draha taty afara, olo boka mahay mahay hitanao fivoaragna facebook sy ny tariny, mahita olo hoe maro vazaha, vazaha managna euro managna vôla. Koa fa vazaha amintsika malagasy fa direct mi-capte amin'ny jerintsika hoe vôla, ya manam-bôla. Kanefa amizegny Zanak'Anosibe zay tsy satria ireo efa zatra miaigny miaraka amindreo vazaha ary Ambatoloaka, Ambatoloaka tsika mivolagna azy io efa marikitry ho miragna tsy ataoko hoe mba tsy hivolagnako hoe miragna feky isan'ny vazaha miaigny amin'ny Ambatoloaka ndraiky isan'ny gasy tompon-tany Ambatoloaka Mitovy fa presque fa mitovy. presque mitovy fa maro loatra zay vazaha ao ka hitan'ny vahoaka ambadiky aty Aty a Madagascar ataoko hoe Madaga Nosy be Madagascar fa tsy mipetaka Madagas tsy mipetaka Madagascar. Hitan'ny vahoaka aty ambadiky zegny le raha, reo mandiniky karaha nataon'ny vahoaka sasany nandiniky fa manga azahoam-bola, mandiniky reo fa vazaha azahoam-bola. Fôtony vazaha misy euro. Fôtony vazaha misy euro. Ino ma raha tokony ataontsika mba azahoantsika vola amindreo vazaha io? Tsisy raha hafa koa tsy Aleo ilaintsika ya mirôdy vazaha amizegny atsika zao mahita fivoaragna lehilahy samy lehilahy azo tsy gasy nanomboko PD io tsy gasy nanomboko jambilo io fa vazaha vazaha zegny raha hitany amindreo agny Mety tsy tiany, mety tsy tiany olo amindreo agny izy na avy aty, hitandry rô io alohany andeha Anosibe ao mi contact am facebook, ha za avy amin'ny temps amin'ny andra karaha ze fotoagna karaha zegny za amin'ny hotel karaha ze karaha ze karaha alohany rô io andeha ao. Ameko ôhatra anao za navy nitondra vazaha baka Dar Salam andeha Andilagna, za nitondra vazaha io misy gasy namany. Tagnatin'ny bajaj zahay mikoragna, za chauffeur ny bajaj avy eo gasy namany io, zahay mikoragna za nagnontany vaz tsy haiko viavy io hoe anao ma olo baka aia satria za fa mahay fa tsy baka Nosy be viavy io, anao olo baka aia? Za volagniny baka antany karaha zegny hoe fa za tsy olo baka eto fa za olo mpido midôko eto, zegny porofo amezako anao fa tsy olo zanatany ao zegny magnano makorely magnano PD, magnano jombilo sy ny tariny. Fa olo ao, mahatonga olo ao hoe volagnin'olo tsy tia mianatra, izy zéro fa zatra fiainam-bazaha igny, magnino ty? Mianatra langue, miditra am sehatra tourisme. Fôtony izy hoe vôla malaky. Vôla malaky. Ya, zegny matetiky mahavariagna tanora Anosibe eo fa tsisy hoe ke magnano makorely jaombilo sy ny tariny fa tratran'ny olo maro magnano raha io hitandry zalahy hoe zo boka tsy voatery anao managna menimeny hagnano raha raiky ho tafaboaka fa tratran'olo maro magnano raha igny sasany tafaboaka asa misy mandeha andafy magnano ty magnano ty Influencé amizay. Ya misy ny magnano antsika mivolagna azy eo fa misy araikiaraiky magnano fa Tsy ankamaroany tsy Nosy Be ny tariky tsy Nosy Be. Ke dikan'izay tsy marigny basy fivolagnan'olo hoe fa ray aman-dreny Nosy Be mampirisiky zanany hiaraka am vazaha. Euh izy io volagniko tsy marigny izy koa misy ny marigny fa tsy zanatany za boka am zanatany fo ndraiky tsy zanatany olo aby ka Ke misy ao raha zegny? Misy ao raha zegny za nahita fa olo tsy baka ao ny hitako. Misy marina. Ke araka fahitavanao zay ino zay manosiky ray aman-dreny zegny mandeha mandrisiky zanany zegny hoe mandeha mirody vazaha, manginy fo zay mahita zanany magnano jambilo magnano PD. Haiko misy vôla agnatiny, mazava aminakahy fa vôla fagnanaovagna jambilo zay misy vôla, firodiagna vazaha zay misy vôla, ya fagnanaovagna PD zay misy vôla. Avô misy za ao maro feky olo baka hitako hoe baka antany hafa hoe ao rô magnano raha zegny. Mahatonga matetiky izy io baka amin'ny cas maromaro fa navy hitako izy io, cas navy hitako, olo ray aman-dreny tratran'ny ny fitahany baban-janany ôhatra, mavozo asa hoe mavozo tsao zanany fitahan'olo tsaikitsaiky lehilahy baribô amy tanàna, aleo volagniny alefako amin'olo misy vôla. Amin'io tsy perte. Amin'igny tsy perte. Na hoe fitany le zalahy igny izy fa mahazo raha izy. Agny zegny matetiky misy cas karaha zegny Anosibe. Za matoky tsy Anosibe fa magnano zegny. Fa Fa Anosibe ke ke exemple za tsy hanonona agnaran-tanàna bôka fa fôtony bôka sujet-tsika ty sujet sujet sensible bôka. Ka ke ny Anosibe ao mihitsy e, ny Anosibe ao mihitsy zay ray aman-dreny mihitsy zay mampirisiky zanany hoe fa misy sasany hoe mijoro mihitsy ao hoe mba ahazo vazaha zegny. Misy mandeha moasy feky. Ya. Ke zay ma hoe zay ma modèle tsara ma zegny hoe bon exemple ma zegny amin'ny fiarahamonigny raha fiarahagna amin'ny matoela vazaha zegny. Zay tsy bon exemple fa izy novolaniko teo. Anosibe ao fa maro na PD zay anie tsy bon exemple, makorel zay tsy bon exemple, iaraha-mahalala raha jiaby zay tsisy tsara fa ireo efa ao. Misy amindreo io nandeha asa rano tamin'ny 18 taognonazy izy tamin'ny 2014 ôhatra, tamin'ny 2014 izy nandeha tagny, tsy mety tô jusqu'à zio fa tratran'ny baribô fogna izy, baribô fo zegny tratra nahazo izy tagny, Tsary nahazo niteraka, vazaha. tsary nahazo vazaha. Alô koa zanako ty alefako tsô fogna. Fôtony fa tsy tsy nahazo. Izy zay tsy nahazo. Karaha zay zay le raha. Misy raha karaha zegny ô. Ke ankoatran'ny vola euro, euro boka tsy haiko. Ya. Ya. Hoe io fo zay raha manisy hoe manosiky vazaha zay ndeha Nosy Be ao zay resaka hoe fifiaragna amin'ny tsaikitsaiky magnangy, ino tsy haiko edy e. Ya. Za magnontany anao. Ya. Ya. Raha Fôtony zay koragnan'olo mandeha ao, oh mandeha Ambatoloaka agny hoe rô vazaha zay tamana fôtony maro zay makoray olo makorel fa io fo zay raha manosiky vazaha mandeha Nosy Be sa sa ino? Maro raha manisiko vazaha mandeha ao, voalohany paysage, hatsaragna ny tanàna, izy boka Nosy, Nosy maro vazaha variagna liagna te hahita Nosy io, tsy hoe viavy fa liagna te, izy volagniko teo, ireo io aloha ny mandeha ao amy facebook antsendriky, ao misy groupe tsy haiko expart tsy haiko Madagascar tsy haiko agnaran'ny groupe zegny, ao reo vazaha io zay ndeha Madagascar amy fotoagna karaha zegny, amy tany karaha zegny, amy tany karaha zegny, amy lera karaha zegny, andeha Madagascar, maro amizay zay olo mandefa message anao ndeha ndeha, ary reo makorel io efa tonga de koa mahita igny tonga de mandefa message, misy amy bon coin bon bon coin vacances Nosy Be, misy groupe karakaraha zegny agny. Fa fagnanaovagna raha io fô. Fa zay fô. Ke fanjakana mizaha fô. Sa zay boka volagniko raha zay ma tsara sa ino zegny sa hoe zay bony raha volagniko e. Karaha fa hitan'olo normaly. Ya, le raha boka sarotro be zao ty andeha hoe direct hiasa hoe andeha andeha Ambatoloaka gadraigna anareo jiaby, sarotro zay fitadiavam-bola ndro. Fanjakana aminakahy manokana tsy tsisy raha afaka ataony fa Ke fa mbela le non. Raha tokony zahagna zay karakôry atao mba tsy hahazo zaza baka afara, ireo zanaka baka afara fôntony efa misy zao volagniko tsy haiko influencer-ndreo olo aby io tafagnano raha tsy manjary io, efa maro tegna maro, tsy haiko baka Nosy Be ao influencer-n'olo magnano toetry tsy manjary io, Magnano firodiagna magnano magnano makorel io. firodiagna makorel io, tegna efa maro e, maro. Ary ao misy misy chambre ankoenkoegny aby ao, business namagna zay chambre ankoenkoegny. Ke raha karaha regny zegny hoe va- hoe fanjakana zegny hoe hoe tsisy décision zegny raha karaha regny surtout exemple karaha ataony Ambatoloaka ary zao ty. Ambatoloaka ary zao fa mbela feky zegny olo jiaby mirodirody ndraiky string areriky magnaraka lalagna alignandra jiaby regny. Ary boka la plage. La plage ary an. Ya. Izy koa nataony asa ta bazary be camp vert izy magnano string nany magnaraka lalagna. Mety samborigny izy. Mety samborigny izy fa ry la plage sarotro sarotro zegny hidriky amizegny tegna hoe sarotro fa izy volagniko zay tsy haiko zegny lasa influencer-ndreo zegny raha tokony zany fanjakana aminakahy manokana le resaka influence zay zay tokony mba asa hoe tsy tokony mataondreo mantsagna asa tsy haiko tsy tokony miboaka manomboky vingt heures zahagna raha karakaraha zay zegny mba tsy hisian'ny influence ndreo amin'ny tsy haiko baka zanaka baka afara fa izy zegny izy volagniko teo misy ray aman-dreny nagnano nanomboko le raha lasa tsy nahazo izy zanany koa amporisihiny tsao fogna vola. Zay mahatonga olo magnano raha jiaby. Ke aminao zao ty zegny, ino zegny mba hoe koragnanao zegny hoe azonao ambara zegny amin'ny surtout tsy haiko magnangy zegny tsy baka Nosy Be zegny izy te handeha Nosy Be, te handeha Melon-tegna Nosy Be zegny mba tsy tokony avy agny izy mba tsy tokony hirôdy vazaha. Fôtony za misy mahita ty au départ ny sasany hoe navy any handeha Nosy Be zegny nitady asa. Hoe andeha hagnano hoe na hagnano femme de ménage na hiasa amin'ny hôtel, miafara amin'ny fanambadiagna vazaha baka eo. Misy avy baka afara agny amizay mahita azy baka eo, Raha ihany koa ny nandeha ta Nosy Be koa ny nandeha ta Nosy Be navy tany koa ny izy Toja e! Aleo koa tsika andeha agny. Magnano magnasary miasa koa zegny exemple mandafo lasopy. Miala baka mandafo lasopy baka eo amizay direct mandeha mirôdy vazaha koa zay. Mba ino zegny hafitranao zegny amin'igny tseny voalalohany amindreo tsy haiko magnangy magnano raha karaha regny zay baka antany hafa agny hoe mba tsy hagnano izy fa mba hitaona hoe hitaona hagnano fiaignana normaly. Ya, hafitra anakahy zegny Izy koa anao baka am tanin'olo hafa agny, nandeha na avy Anosibe, tognoko mintsy hoe nandeha Anosibe anao nitady vôla, izy koa anao nahazo vazaha, risia lahatra vazaha nazonao io mba angalanao vady fa tsy zahavanao vazaha hafa koa, risia lahatra izy mba hankatsara avenir anao hagnamboatra lalagna tokony hidiavinao fa manjary malaza ratsy zegny tanàna tsininao Malaza ratsy amin'ny asa ratsy ataonao. Zay zegny hafitra anakahy mandeha amindreo tsaiky viavy izy koa fa izy io tsisy asa tsy mahavantagna na meme mivarotro lasopy zay mahavantagna amin'ny Anosibe Anosibe ao misy à Befitiana misy olo mivarotro mokary fo izy io nahavita tragno vato mokary fo. Ke ino koa zegny hafitranao zegny amin'ny ray aman-dreniny Anosibe ao zegny mandeha mampirisiky zanany zegny hiaraka amin'ny vazaha mba Au lieu izy tokony hiaraka amin'ny olo tiany, hoe ray aman-dreny mihitsy zegny hoe mi-influencer izy zegny mba izy hirôdy vazaha. Ino zegny hafatra anao amin'ny ray aman-dreny magnano raha karaha regny koa? Hafatra anakahy zegny amin'ny ray aman-dreny magnano zegny, voalohany mivoleza, mivoleza fa tsy manjary, izy io izy nivolagniko teo, tsy firodiagna, tsy héros, tsy héros io mahava, amintsika eto maro olo vantagna eto fo tsary nirôdy vazaha, tsary nandeha andafy, tsary asa azonao raha tiako volagnina? Amintsika eto fo Nandeha izy nahitsy fo. vantagna, nandeha nahitsy fo nagnano raha normaly, nitady vôla normaly amin'ny nangovona azy, izy vantagna. Karaha zegny. Izy io zay tsy voatery hoe ke hirôdy vazaha zany ka anao. Marigny vôla malaky fa raha koa zegny tsy tsy manjary, io tsy manjary fo vokany amin'ny afara agny. Karaha zegny. Ke ino koa zegny conseil-nao koa zegny amy jeune zanatany zegny any araiky mbola ho avy mbola tsy roboka zegny? Mbola tsy roboka. Anao fa tsy roboka zao aza magneky ho roboka, avy eo aza ekegna olo magnano raha tsy manjary am tanànatsika ao, aza ekegna koa olo handroboka laza ny tanànatsika fa malaza ratsy nosy be io, tegna malaza ratsy fa izy zegny, izy koa zegny misy zanatany maromaro tsy tsy magneky le raha, magna- magnambara fa Tsy tia ny tegna izy fa tia, possible hiova fo zo am farany, ary aboah maha anao anao zanatany anao, anara olo tokony anarinao, ahitsia raha tokony ahitsinao, mianara, zahava fahalalagna, ataova raha tokony mahavantagna, karaha zegny. Dikan'izay zegny va hoe izy koa zegny fataorantsika koragna jiaby nataontsika teo zegny, diso zay fivolagnan'olo hoe ndraiky fomba fahitavan'olo fa Nosy Be zegny tanàna bordel io zegny. Tsy diso. Tsy diso fa olo nampa bordel izy volanin'olo diso. Nosy be marigny, maro makorely eo. Tsisy olo mifamatra zegny, maro tegna maro. Na zanatany na tsy zanatany tsy afaka mifamatra zegny. Maro PD eo, tsisy olo afaka mifamatra zegny, maro jambilo ao, tsisy olo afaka mifamatra zegny. Fa kanefa tsy zanatany tompony le raha. Tsy zanatany. Ya. Ya. Fa olo baka ivelany mahita fa aty misy vazaha, aty misy vôla, aty misy raha karaha zegny hoe na ts nagnino ma rô nagnino ma ao maro vahiny? Satria tsy tsy no zanaka Nosy be zay tsy mijery le raha. Tsy hoe tsy mijery ataoko hoe tsy mijery fa Tsy igny zay raha mi-attirer rô. Tsy igny zegny raha maha-interesser rô fa raha hafa. Tsy igny zay raha tokony mahasetry rô. Fa olo z baka antany hafa amizegny avy ao Magnano raha igny mahay maro za ty koa nitôjy e! Azonao Avia mikaiky koa ya nareo. avia koa nareo mahay maro mahay maro Ya, raha karaha ialahy jialy amintsika any fa ya fety nareo. voilà Zay raha zay mahatonga zo ao bordel marigny ao za tsy mifamatra tegna bordel ary mila fiovagna tegna mila fagnamboaragna be Nosy be amintsika mivolagna zao ty mila ezaka. Fa za ndraiky koa aminakahy. Antsika mikoragna fa za aminakahy manokana zegny raha hitako défaut tsika zanatany Nosy be mintsy zegny antsika mahita olo magnano raha tsy mety ô antsika mizaha fo antsika tsy mivolagna antsika zegny tsy tô tsy mafana fo amin'ny tanànatsika. Ya, antsika boka zatra amin'ny fiainana izy volagniko teo zatra fiainam-bazaha, vazaha jamais vazaha misy vazaha nivolagna taminakahy hoe aza magnamia aza magnamia olo conseil izy koa anao tsy izy koa olo iny tsy mangataka. Vazaha nivolagna zay taminaka. Donc fa fisaignan'ny vazaha zegny. Atsika zegny fa tsy hoe tsika agny Tsika manginy miavaka fa fo ya. atsika zegny ah izy hagnano PD mbla izy hagnano PD na ze problème marigny ndraiky ze ze olagna atsika agny atsika zay fa efa kivazivazaha zay fiainantsika agny efa magnano foto-pisaignan'ny vazaha vazaha zegny mahita raha ataon'ny namany tsy mivolagna satria igny choix-nany Choix-nany. safidinazy igny izy tsy mivolagna. Kila olo amin'ny safidinazy. Bon mon frère tapahako eto amizay zegny koragnantsika jiaby isaorako anao zegny tsy nisalasala ny inviteko navy aty mipodiko ndraiky fa vidéo tsika ty sponsorisé par Tsingy Rouge karaha t-shirt-nao zao ty ndraiky t-shirt-nakahy ty zao ty zegny. Ya mankasitraka anao rahalahy Arnaud nikaiky niaraka nikoragna teto ary mankasitraka anareo jiaby nizaha isaka amin'ny farany. Igny koragnanay jiaby teo igny. Isaorako maventy koa reo amin'ny Tsingy Rouge nampiakanjo zahay ndraiky ny sponsor vidéo nataonay niany ty. Amin'ny magnaraka atao tsaratsara. Mankasitraka rahalahy. Merci anareo jiaby nizaha zay ao koa zegny par rapport amin'ny koragna jiaby nataonay zao fa peace anareo jiaby. Akomba, sary vaovao ary endrika miavaka. Rehefa mitafy azy ianao, mampisongadina ny fitiavanao ny firenena sy ny kolontsaina malagasy. Team Rouge Madagascar est le seul et unique au monde.